Ianareo izay manatrika mivantana izao loabary an-dasy izao, ianareo rehetra ihany koa izay manaraka izany amin'ny alalan'ny fahitalavitra na eto Madagasikara na eran'izao tontolo izao dia manamafy ny fisaorana sy ny fiarahabana izay efa nentin'ireo zoky ray aman-dreny manam-pahefana teo aloha tao anatin'ny fanokafana ofisialy izay mianadahy izay nametrahana ny andraikitra hanentana ny adihevitra ato anatin'izao tapany voalohany amin'ny loabary an-dasy izao. I Lanto no hampahafantatra antsika avy hatrany hoe iza avy ary ireo mpisehatra voalohany izay hiakatra eto amin'ny plateau ao anatin'ity tapany voalohany ity. Ya, dia mbola mamerina ny fiarahabana amintsika rehetra rehetra aloha izany izay tonga manatrika etoana, ka asaina am-panajana arany ny hiatrika ny tapany voalohany amin'ity fiarahantsika ity dia ny DREF Atsinanana, eo ihany koa ny Placaz, dia ny MNP Toamasina sy ny Conservation Internationale. Tontolo iainana ao anatin'izany tandavanala Ankeniheny Zahamena izany no lohahevitra ho resahana ato anatin'ity loabary andrasa iray manontolo ity. Ato anatin'ny tapany voalohany, ho an'ny mpijery ny fahitalavitra indrindra indrindra dia ho safidintsika ho resahana aloha ny hoe inona marina moa izany tandavanala izany, iza no mpisehatra ao ary inona no andraikitr'izy ireo. Miarahaba antsika izay rehetra izay manaraka izao fandaharana izao. Ny tandavanala Ankeniheny Zahamena dia faritra iray mampifandray faritra arovana efa nisy teo aloha dia ny faritra arovana Zahamena sy ny Andasibe Mantadia. Io faritra io dia manankarena tokoa raha ny harena voajanahary no jerena na ny biby na ny zavamaniry na ny loharano. Ny loharano izay mamatsy ny barrage ny Andekaleka sy Ivondro izay mamatsy herinaratra antsika dia avy amin'io tandavanala io. Eo koa ny olona izay manodidina an'io tandavanala io, harena iray koa izay. Nefany, araka ny efa voalaza teo, dia misy tsindry maro izay miantefa amin'io tandavanala io, ny tsindry avy ao anatiny amin'ny olona manodidina sy ny tsindry avy aty ivelany ho an'ireo mpila ravinahitra sy ny mponina manontolo. Amin'ny ankapobeany izany raha fintinina dia sompitra iray mitahiry ny aina ho antsika rehetra rehetra io tandavanala io ary tsy ho antsika eto Madagasikara ihany fa raha ny entona carbone izay voatahiry ao dia anisan'ny manadio ny rivotra iainana manerana an'izao tontolo izao. Tiako ampiana kely ny fanontaniana aminareo ao amin'ny CA hoe inona no zavatra entin'izay fiarovana ny tandavanala izay ho an'ny faritra misy azy satria adihevitra mipetraka foana rehefa miresaka tontolo iainana hoe ny olona ve ary inona ny tombony an'izay lafiny maha olona izay rehefa arovana ny tontolo iainana. Misaotra tompoko. Raha ny lafiny maha olona no jerena dia anisany loharano miantoka ny maha olona ny tandavanala satria araka ny lazaiko teo, marina fa manankarena biby ny tandavanala, manankarena zavamaniry kanefa kosa manankarena rano izay fototry ny aina. Raha ohatra ka simba ny tandavanala, tsy hisy hamokatra intsony ny faritra manodidina ary efa hita izany amin'izao fotoana izao, afaka manamarina ireo mponina manodidina izay manatrika eto. Raha tsy hiresaka afa-tsy ny rano ihany aho fa araka ny teneniko teo, ny entona carbone izay voatahiry ao anatin'io tandavanala io dia afaka entina hitondrana fampandrosoana lehibe ho an'ny faritra, tsy ho an'ireo mponina manodidina fotsiny fa ho an'ny faritra izay iankinan'io tandavanala io mihitsy. Resany aho ohatran'ny ta miaro an'le tontolo iainana noho le notenenin'ny Conservation Internationale teo, misy harena voajanahary be dia be ao amin'ny aire protégée tantanan'ny MNP, dia eo koa izany le olona le avy any ivelany. Raha ohatra izany le olona ivelany ireo tsy iarahanay miasa dia tsisy varany hitazomanay an'le aire protégée satria le tsindry ireo avy amin'le olona manodidina sy avy amin'le olona avy ivelany ankoatran'le faritra iadidianay mihitsy. Inona moa io tsindry io? Le tsindry an, maro be mihitsy ohatrany aminay ao an, fangalana hazo an, de misy fangalana ireny biby ireny an, de le zavamaniry sy ny vorona sy ny sisa, de misy eo amin'ny fangalana harena ambany tany fa bola tsy hoe maventy be fa juste maka échantillon kelikely foana zareo ao anaty iny, ohatran'izay le tsindry misy ao aminay. Ry iza mirahalahy, nomentsika voninahitra ny andriambavilanitra aloha izany ny teny teo an! Ianareo isan'ny mpisehatra ihany koa, inona ilay tena andraikitra manandrify anareo tsirairay avy ao anatin'izay hoe fiarovana ny tandavanala izay? Solontenan'ny DREF Atsinanana, chef service régional ny contrôle. Izay zany no sampan-draharaha manao ny contrôle, zany hoe miezaka manena ireo tsindry izay mahazo ny tandavanala. Sady manao répression dia misy koa manao mampianatra an'ilay olona, mampianatra an'ilay olona eny ifotony zany, zany hoe manao ny sensibilisation hoe inona no tokony atao, inona no tsy tokony atao, izay mifanaraka amin'ny lalàna misy. Ny avy eo amin'ny placage. Izay eo amin'ny placage moa zany dia vovonana anankiray ikambaran'ireo mpiray ombon'antoka rehetrarehetra miaro ny corridor Ankenian'i Zahamena na Antehezanala Ankenian'i Zahamena izany. Mandrindra sy manamora ary mampirindra ny asa rehetrarehetra no andraikitray. Ohatra hoe andraikitray izao ny fanatonana an'ireo manam-pahefana tsirairay avy ary manao sonnette d'alarme moa ny fitenenana amin'ny zavatra mitranga. Ary na iza na iza izany manao comme son nom l'indique hozy ny teny frantsay, mampilaky azy azy izay dia mi-plaquer foana izany izay. Raha iza, raha ohatra ka misy zavatra mitranga tampoka any tsy maintsy atao ao dia izay ohatrany somary mijery hoe raha manohintohina ny case izay zavatra izay na manohintohina ny olona rehetra ao anatin'ny case dia mitsangana izay ary milaza ny hevitray izay. Raha ohatra moa eo amin'ny vondrom-bahoaka tsirai-pahefana izay mba tia handray andraikitra amin'ny zavatra rehetra tahaka an'izany dia manampy azy izay ara-kevitra na mitarika azy mihitsy izay mamonjy ny toerana maro samihafa. Ohatra izany ny VOI moa iarahantsika mahalala fa vondron'olona ifotony izany any ambanivohitra izany. Ny zavatra manahirana any ambanivohitra indrindra indrindra dia ny manatona birao. Dia manamora an'izany zavatra izany izany no ataonay. Ka izay izany tsy dia miankina, izay tsy manana anay n'inon'inona io, tsy miankina amin'iza amin'iza izay satria raha vao miankina amin'olona izay dia tsy afaka mandona an'iny olona iny, plaquer an'iny olona iny. Tsy maintsy idirantsika lalindalina mikasika izay hoe miankina na tsy miankina izay. Te hiditra kely izay mianadahy hoe andao tsika ary hanao état des lieux amin'izao fotoana iresahana izao, inona ny zavatra mitranga, manahoana izany tandavanala izany amin'izao fotoana sy ora iresahantsika izao satria mpisehatra any ifotony ary mahafantatra ny zava-misy ara-teknika. Raha iny loharano manino moa izany, manampy ny rano mandeha ao Andekaleka iny eo amin'ny barrage eo dia iny rano efatra izy any an-dohany any dia any amin'ny 1000 hectares any ho any hono amin'izao fotoana izao nefa tevy ala, ny atao hoe tevy ala ilay hazo ngeda be mihitsy ny kapakapaina, izay izany izao ny any. Dia nandeha izay any Alaotra Mangoro any amin'ny faritra Beparasy moa ny anarany taloha fa izao izy efa lasa hoe Mangarivotra, dia misy koa aman-jatony hectares koa any aminatina noyau dur mihitsy, dia nandeha tany izay tany an-toerana mihitsy ary dia misy olona manapotika izany sy mandravarava an'ilay noyau dur eo. Ka en général izany dia tena ny tavy aloha izany izao an tena manapotika an'io atiala io an, manaraka azy moramora ao an ny famoahana hazo tsy ara-dalàna, dia manaraka anazy eo koa ny fangadiana volamena. Ya, raha izay ny zava-misy hita mivantana izay fanapotehana izay, inona ara ny andraikitra raisin'ireo vondron'olona ifotony amin'izay trindry misy izay? Raha tsy nisy an'ireo vondron'olona ifotony mihitsy nandritra an'iny dimy taona tetezamita iny angamba na talohan'izany, efa tsisy aty ala intsony io corridor Ankenendry-Zamena io. Satria izy ireo dia mametraka an'izany atao hoe patrouille, mandeha misafo an'iny aty ala iny. Io vondron'olona ifotony io no namindrana an'io aty ala io, izay ilay atao hoe transfert de gestion. Ka fa izy no tompon'andraikitra amin'ny fiarovana amin'izay tokony ho arovana, ary tompon'andraikitra amin'izay tokony mba hivelomany na tokana hamelomany tena izany, ny atao hoe velon-tenany. Fa voazarazaran'izay fa misy ny atao hoe plan de management any amin'izareo ireo, ary misy cahier des charges mitantana azy ireo. Mandray andraikitra ny vondron'olona eny ifotony, andraikitra ana olom-pirenena izay ary isan'ny atao hoe imatimatesana sy ivoizana izay hoe fampandraisana andraikitra ny olom-pirenena izay, indrindra amin'ity resaka fiarovana ity. Fa ianareo sampandraharaha miankina amin'ny fanjakana, tahaka anareo izao ohatra, eo ianareo izay tsy miankina amin'ny fanjakana fa isan'ny atao hoe mahazo ny famatsiam-bola, mitantana an'izany famatsiam-bola izany amin'ny fanaovana asa fiarovana eto Madagasikara, Ny mahazo famatsiam-bola amin'ny fahafahana mivarotra izany any anatin'ny antsoina hoe zahavoary tahaka ny MNP. Inona no andraikitra? Fanohanana izay ezaka ataon'ny olona izay. Satria ny zavatra hita matetika, marefo ny fandraisana andraikitra raha vao tsy misy ny tohana na avy amin'ny. sampandraharaha amin'ny fanjakana na avy amin'ny sampandraharaha tsy miankina amin'ny fanjakana izany. Ny VOI izany dia hoe natao ny famindram-pitantanana ho amin'ny VOI, izany hoe misy ampahany ny asan'ny fanjakana izany afindra amin'ny VOI araka an'ilay lalàna 96 025 dia afindra amin'ny, ary ny misy asan'ny forêt izany hoe rôle régalien an'ny forêt izany mbola mipetraka foana le hoe manao ny poursuite judiciaire, satria ny agent forestier irery ihany zany agent forestier, tsy hoe agent forestier irery ihany fa eo ihany koa misy gendarme, misy OPJ, de OPJ izay mahavita serment au niveau an'ny tribunal ihany zany no afaka manao ny procès verbal. De arak'izay zany ny anjaran'ny VOI zany manara-maso eny ifotony, de mampilaza ihany koa ny tompon'andraikitra mahefa raha ohatra ka sendra misy ny tsindry mahazo an'le atiala zany, de mampandre ny tompon'andraikitra mahefa izy ary ny tompon'andraikitra mahefa indray no miditra manao constatation zany, de manao ny procédure de poursuite. Raha ohatra ka hoe ohatra ny agent-nay zany tsy afaka manao PV ozy zareo tamin'ny DREEF tary, de juste manao rapport de avy eo alefa amin'ny forêt le izy, de miaraka amin'ny agent ny forêt sy service de l'ordre de force armée sy ny tariny reo miaraka aminay, de reny mandeha any anaty ala, de reny manao constatation, de vita ny PV rehetrarehetra, de ampiakarina sika au niveau ny tribunal. Mety efa nisy ve zavatra tahaka izany, de nisy zay fandraisana andraikitra zay hoe fandefasana an'ilay olona tany amin'ny tribunal zay? Ny andraisako fitenenana angamba le hoe inona no entinareo an'ny vondron'olona ifotony. Ho an'ny tandavanala Ankenieny manokana dia fiaraha-mitantana, zany hoe tsy Conservation Internationale rery no mitantana an'io, fa Conservation Internationale nahazo ny fanomezam-pahefana avy any amin'ny ministère hitantana, fa iarahana mitantana amin'ny vondron'olona ifotony. Vondron'olona ifotony zany ny tenany amin'ny base dia manaraka ao misy ny atao hoe fédération ny vondron'olona ifotony na fédération de VOI. Ireo zany ny mpiara-mitantana aminay, zany hoe ao anatin'ilay zay sary fitantanana izay zany dia misy ny anjara azon'ireo vondron'olona ifotony ireo, na eo amin'ny fanaraha-maso ny ala na eo amin'ny fanatsarana ny velontenany. Hatramin'izao aloha zany dia arak'ilay niteneninareo teo hoe mahazo famatsim-bola ny Conservation Internationale hoentina mitantana, zany hoe anampiana an'ireo vondron'olona fotony ireo, fa efa eo an-dalana zany zao fijerena hoe tsy andaniana vola tsony fotsiny io faritra arovana io, fa afaka manome vola ho an'ireo mponina manodidina, na eo amin'ilay fitenenana hoe fivarotana ny crédit carbone. Efa andalana zao ny fifanarahana mikasika an'izay fivarotana ny crédit carbone zay efa misy ny dingana vita maromaro efa iroso zany eo amin'ny fampandehanana an'izay varotra zay atsy ho atsy. Io vola vidin'ny crédit carbone io zany dia iarahana tanteraka amin'ireo vondron'olona fotony, iarahana ao mbola ho avy zany zay zavatra izay, ny fomba ampiasana azy eny amin-dry zareo, ny 50% ho ala izay hiarovan-dry zareo io ihany nitondra ny fampandrosoana ho an' zareo, ho antsika rehetra. Azafady. Tiako kely efa anontaniana hoe ianareo no mitantana ny vola avy any amin'ny mpamatsy vola. Rehefa miresaka ny USAID dia misoratra eo foana matetika ilay hoe tohana ny vahoaka amerikana. Volam-bahoaka avy any Etazonia ho ampiasaintsika eto. Ianareo izay misehatra ao anatiny, mahatsiaro ve nareo fa afa-po ary mandeha araka ny laoniny sy ny hitsiny, andaniny sy ampombany ny fampiasana ny vola ho an'izay fiarovana izay? Raha tsy hiditra amin'ny fitantananareo izahay, fa hoe raha ny vokatra azontsika amin'izao fotoana izao ve tena mamaly an'izay hoe tena mendrika an'ilay famatsiam-bola ny asa fiarovana atao, raha miresaka Ankenieny Zahamena tsika? Eny tompoko. Ny teny hoe afa-po sarotra. Hiteny koa nefa hoe tsy afa-po vao mainka sarotra. Ny antony mahatonga anahy hiteny an'izay dia izao: tsy olona iray no iarahana miasa dia hoe ho azo fehezina, fa na ny saina miasa ao na ny fitaovana hoentina miasa ao isan-karazany. Izany hoe tsy haharaka ilay famatsiam-bola hoentina hatramin'izao aloha dia tsy haharaka mihitsy an'ireo fifehezana an'ireo tsindry izay mihatra ao, satria raha tsy hilaza ohatra fotsiny hoe mandalo ny ekipa manao ny fanaraha-maso araka ny tenenin'ny solontenan'ny DREEF teo androany lasa daholo ny mpanao tsindry vola izay, rapitso miverina daholo ilay olona, satria nahoana? Tsy manana ny hoenti-manana hoe hametrahana rafitra maharitra hipetraka eo amin'io toerana io isika aloha hatramin'izao, dia tsy maintsy. Asa an-tselika izany ny atao hanaovana fiarovana. Mirongatra ny fanafihana ny harena voajanahary ary miara miara-mientana isika rehetra rehetra andao ho any. Fa rehefa avy eo dia vitsy kokoa ny mpiaro izany noho ny mpanimba. Dia izay no ataoko hoe tsy dia tena hoe ho sahy hiteny hoe afa-po. Afa-po amin'ny ezaka atao fa ny vokatra tsy mifanaraka loatra amin'izay. Ny avy eo amin'ny Bref, sady ampiako kely ilay fanontaniana hoe, rehefa mandray sary tsika matetika hoe ity ny olona mpiaro tontolo iainana, ity ny mpandrava, fa raha jerena amin'ny lafiny maso ara-toekarena ilay izy an, osaosa ara-pivelomana ny olona mpiaro. Fa manam-bola, manana hery ny olona izay mpanimba matetika. Misy tatitra atao, hatraiza ireny tatitra ireny? Rehefa mangina fotsiny koa ny tatitra indraindray dia mety mihena ihany ny herim-pon'ny olona mpiaro hoe aa, sady iharan'ny tsindry izy, niharan'ny fandrahonana izy, Tatitra ataony tsy fantatra ny hiafarany, mety lasa voasarika izy ny farany hoe ah aleo mba miadam-pinaritra sy tsy mandray vola ohatran'ilay olona mpamotika ihany koa ny farany. Ny anjaranay moa izany ato amin'ny sampan-draharaha ny tontolo iainana ekolojika ary ny ala dia ny ohatra hoe misy tsindry hita dia manao ny procès, izany hoe manao ny constatation dia avy eo manao ny procès verbal, dia ny procès verbal iny an dia ampiakarina eny amin'ny fitsarana, dia anjaran'ny fitsarana izany ny manapaka hoe inona no sazy, anjaran'ny misy grève, ny aty amin'ny grève izany an manome conclusion, izany hoe ity ny eritreritray tokony hanasaziana ny olona iray io an araka ny heloka izay nataony, araka izay fanimbana izay nataony. Fa anjaran'ny fitsarana zany no manapaka farany. Mahafapo ve izay matetika mitaha fehiteny izay entinareo satria rehefa miresaka tontolo iainana ny zavatra hita mbola maivana ilay droit environnemental eto Madagasikara ary na ny sazy mitranga ara tsy sazy mampitahotra akory fa ohatran'ny vao may mahatonga ny olona hakahatra an'ilay izy. Sarotra aloha zany ny milaza hoe mahafapo sa tsy mahafapo le le zavatra le vokatra azo farany satria raha dinihantsika ny lalàna misy amin'izao dia efa somary lalàna efa somary efa ela ihany, izany hoe efa tamin'ny taona 60, tamin'ny taona efa somary elaela izany, ny lalàna ampiasaintsika amin'izao izany mila havaozina, izay izany aloha ny laharam-pahamehana tokony atao satria ny lalàna io io no fitaovana anankiray ihany koa entina mitantana ny. Atiala anankiray. Ya, sao dia misy fanamarihana ho an'ny plaquage CMMP mahakasika an'izay? Le izy zany an, le lalàna tsy dia ohatran'ny teneninareo teo hoe tsotra loatra fa misy anankiroa tsara le lalàna. Raha aty aminay amin'ny case zany zao satria io nouvelle aire protégée dia crime ka. Ny problema ary dia ny fampiharana azy satria henjana loatra. Ohatra hoe mahazo olona anankiray ianao an, misy sahona mena dimy anaty tranona afokasika dia misazy 5 taona an-tranomaizina izay farafahakeliny. Fampiharana an'izay eo anatrehan'ny mpanao lalàna dia sahirana izy mijery an'ilay olombelona. Dia correctionnaliser izany ilay texte dia tsy mahagaga raha mody ilay olona rehefa avy eo. Izay izany ilay izy. Faharoa. Tena tsy vaindohan-draharaha eto amin'ny tany sy ny fanjakana ny fiarovana ny tontolo iainana satria raha toerana ohatran'ny Andekaleka ireny izao tokony hisy brigade mihitsy no mipetraka any nefa maramila anankiefatra ny any. Raha ohatran'ireny toerana ireny izao tokony hisy agent forestier mipetraka any ohatran'ny taloha tsy misy any na anankiray aza. Eo anatrehan'ny fitsarana iray manontolo aho dia mahita izay hoe asa firy ème rang amin'ny politique pénale ny fiarovana ny tontolo iainana. Satria amin'izao fotoana izao izao dia tena ripaka ny ala ao araka ilay teneniko taminareo teo hoe dia tena au niveau local, au niveau régional zany izao mandray andraikitra manao descente mijery an'izay zavatra izay. Fa ny au niveau national nanahoana? Eny e, mety misy ihany angamba aloha izany fa tokony ho taitra ao fotsiny. Izay moa izany société civile dia miala tsiny fa dia miteny an'izany aho. Fa dia izay izany mijery anay hoe tsy prioriser tsara ao anatin'ny politique générale de l'Etat izany ny protection de l'environnement. Or, izay nefa no maha maha gasy ny gasy, maha Madagasikara ny Madagasikara dia faharoa angamba izy raha tsy fahatelo izy aorianan'i Brésil eo amin'ny fananana ny tontolo iainana sarobidy. Avy ao amin'ny Madagascar National Parks dia mampiomana avy hatrany antsika mpanatrika. fa hiroso ao anatin'ny atao hoe fisokafan'ilay loabary an-dasin'Iarivo isika satria hisy micro anankiray handeha eny ahafahana manome fanamarihana, ahafahana mametraka fanontaniana na mitondra hevitra ihany koa ao anatin'izay rehetra rehetra izay ny avy ao amin'ny MNP. Ny anay ao amin'ny MNP izany efa misy convention natao miaraka amin'ny force de l'ordre, district, région, tribunal fa rehefa tonga aty ilay olona tratranay any dia mbola mahagaga ihany fa mbola votsotra foana hatramin'izao. Mino aho fa misy ahafahana manazava an'izay amintsika rehetra izay manatrika eto satria ny hevitra tera-bary ary ny hevitra maro amin'ny Madagadaba. Efa mahita tompon'andraikitra ato manangan-tanana. Misaotra amin'ny fanomezana fitenenana, PDS Commune Urbaine Toamasina, kanefa moa amin'ny maha zanak'i Loriandava izay tsy dia lavitra loatra an'Andekaleka sy hoe terme hoe ankeniheny dia ity izany misy en même temps izy zavatra constat, problème hoe les mesures d'accompagnement satria misy le olona hoe manao an'le defrichement am'le hoe tavy savoka le izy de efa depuis très longtemps zany io ny fivelomany satria le vary ihany andra-malagasy efa tsy mamokatra intsony satria tsy ampy le teknika, de mieritreritra efa ry amin'ny teviala mamokatra bebe, fa mieritreritra foana izy hoe zavaboary io omen'Andriamanitra, aloha andeha hitady sakafo ao. De io zavatra io zany hoe à propos zay mesure d'accompagnement tokony ho apetraka miaraka hoe rehefa azavaina fa reto ary tsy mampety an'io zavatra ataontsika io potika ny tontolo iainana. Aiza ho aiza izay mesure d'accompagnement izay? Inona no efa misy, inona no tokony hamafisina? Misokatra ho anareo le manatrika eto izay fanontaniana izay, ho anareo efatra. Sahalan'ny any any Alaotra Mangoro aloha izao an, efa misy ihany ary hitako hoe mety hahomby an, le fiaraha-miasa amin'ny sinoa izany an, amin'le fametrahana an'le riz hybride. Satria mantsy le vallée forestière no tena betsaka be amin'iny atiala iny. Or io raha ny expérience natao tany Moramanga zao dia hoe mahazahoana 6 tonnes eo ho eo ny hectare. Donc zany an, nefany an, ny tavy amin'izao fotoana izao raha tsy diso aho 800 à 900 kilos ny hectare. Ka raha ohatra ataontsika ny hoe izay zavatra izay no ho tanterakitsika ato ho ato izany an, hitako ihany hoe mety hahita vary any amin'ny 3 taonina any izany an, ny tantsaha anankiray an, amin'ireny le vallée forestière kely eo am-pelatanany ireny. Izay izao anankiray hitako hoe mety hahafaka an'io resaka raha ny tavy no resahana izany. Raha ny tavy no resahana fa hoe ny exploitation illicite moa iny an, angamba ny namana indray mbola hiteny amin'izay. Raha ny eritreritro an, Ny mesure de accompagnement tokony ho entina dia le fotodrasa, le maharitra. Izany hoe raha ohatra hoe mpamboly ankamaroan'ny Malagasy, fantatra foana hoe 70%, 75 isan-jaton'ny Malagasy dia mpamboly. Ka eo izany no tokony hamafisina hoe ny toerana ambolena tokony hitarina, izay tsy mankany amin'ny ala izany. Izany hoe tokony hisy barazy hiperaka, barazy ahafahana manitatra ny toerana ahafahana mamboly, ohatr'izay izao ny eritreritro amin'izay. Claudia, mpanentana sady mpanao gazety ao amin'ny radio rma, tamin'ny 29 septambra mahakasika an'ilay Zahamena Kelikely. Nisy fidinana ifotony natao tany, maromaro ny mpisehatra tao nahitana ny Conservation Internationale, Ny ao amin'ny Ressources Stratégiques, mahakasika an'ilay mpitrandraka tsy ara-dalàna tao amin'io faritra arovana io. Fa ny fanontaniana tiako apetraka dia hoe misy fiaraha-miasa ve apetraka amin'ny mpitandro ny filaminana hiambina an'io toerana io? Satria raha tsy misy mpiambina io, hiverina ao foana ireo mpitrandraka ireo. Dia tamin'ilay mpitrandraka tsy ara-dalàna tao, firy tamin'ireo no nosamborina mba hahalalana hoe inona marina ny ambadik'ilay fitrandrahana tsy ara-dalàna? Misaotra tompoko. Ben'ny tanàna commune rurale Andasibe Gare. Tsara ity fihaonana ity fa tokony ho eo koa ny avy eo anivon'ny fiompiana sy fambolena satria raha toa ireo olona ireo mitrandraka dia fivelomana izay ny ankamaroany eny ambanivohitra tantsaha sy mpiompy avokoa. Ireo ny teknisiana mety atao hoe havaha ny olana amin'ny fahaseranan'ny vahoaka. Eto moa ny conservation ny MNP. Ny zavatra tiako hatsindry ny ao amin'ny MNP. Voalohany indrindra aloha hoe inona ny mesure d'accompagnement ho entinareo amin'ireo vahoaka ireo. Ny zava-misy aloha hatreto raha ianareo MNP dia tsy misy ilay izy fa miaro fotsiny ilay vahoaka izay isaorana azy fa raha ny mesure d'accompagnement tsy misy satria ilay 50% dia ampiary hatramin'izao somary manahirana. Misy ilay CLP. Comité local de protection angamba izay, parc, comité local du parc. Tany amin'ny vanim-potoana tsy mbola fisian'ny tevy dia niasa reo CLP reo. Tonga nefa ny vanim-potoana fisian'io tevy io, to lasa natoritory, to natsahatra daholo le CLP. Rariny sy hitsiny mihitsiny raha mirongatra ilay fanapotehana. Mikasika ny conservation internationale, mety ary tsara ilay ataonareo amin'le fiarovana, fa angatahanay kosa tokony mba hojerena misimisy kokoa ny velontenan'ilay vahoaka amin'ilay fivelomana, satria raha tsara ny tohana iveloman'ireo, mazava ho azy mandeha ho azy ny fiarovana. Misaotra anao, tompoko. Le fanontaniana voalohany angamba mikasika an'ilay hoe nanahoana ny suivi an'ilay toerana izay nanaovana descente, angamba manandrify anareo amin'ny DREN ilay izy. Ny fiaraha-miasa amin'ny mpitandro filaminana, ny gendarme eny au niveau an'ny commune zany efa manana obligation manao ny manara-maso ny fanaovana défrichement, de hoe firy ny olona tratra ty teo amin'le case le tao amin'le mpitrandraka io, tao amin'le toerana nitrandrahan'le olona, le tao anaty case. Efa toerana efa ny abandonnena le zany, tsisy olona tao anatin'le izy, efa tsisy olona tsony, fa le olona hita le fa nisy olona efatra kosa nefa hita taty ivelany indray moa zany. Anjaran'ny ministeran'ny ressources stratégiques le izy, satria ivelan'ny faritra ala zany nahitana an'le olona, kanefa araka ny lalànany minina zany hoe ny faritra ny 1 metatra sasany ambanin'ny tany dia amin'ny fanjakana, fa ny amboniny ihany no hoan'ny olona. Dia teo zany no nisamborana an'le olona efatra zay. Dia ahoana ny suivi, hoe mipetraka ve le suivi hatramin'izao aloha zany? Dia mbola le fiaraha-miasa miaraka amin'ny gendarme zay foana zany mipetraka, hoe efa ao anatin'ny asan'ny hery zareo zay. Ya, ny avy eo amin'ny MMP mikasika an'ilay DPA sy ny fitantanana an'izay. Le hoe tsy nanao mesure d'accompagnement aloha de lainga iny e, satria tamin'ny fanisan'le COSAP efa ela be reny de avy tamin'ny COSAP mihitsy hoe zao zavatra ataony Andasibe ao, ohatra hoe le bazary commune reny, trano fokotany reny fa vitanay daholo. De nisy ny kaso kely aloha le vola 50 % DAP, fa mbola misy dinika ataonjareo ambonibony ao mikasika an'iny, de mbola miandry zany atsika amin'izao fotoana zao hoe ahoana ny afarany. De mikasika an'le hoe CLP tsy nataony anininina, fa taloha teo misy an'le vondron'olona be deabe ohatra COSAP, de le vomerany afo, de am'izao zany izy natambatra anay ho CLP, le comité locaux du parc zay, de nampiasainay amin'ny alalan'ny manao patrouille. Misy patrouille propre ho an'le CLP zany natsanganay tamin'ity nanomboka tamin'ny taona ty. De ny mesure d'accompagnement nataonay tamin'jareo nangatana zareo tsirairay hoe nandeha isan-tokantrano hoe inona zavatra azonay anampinanareo azon'le. Taloha zany COSAP ny tompony manapa-kevitra farany, de ohatra ny voatsindry zany le reny olona le ifotony reny, de navadika anay le COSAP, natao restructuration tamin'ity de CLP koa nataony restructuration, de miainga avy aty amin'ny feon'ny vahoaka ataontsika hoe avy aty amin'ny CLP, avy akaikin'le aire protégée mihitsy hoe zao zavatra mampandroso anay aty, fa tsy avy de le olona maventy ambony reny zany miteny hoe zao ny tadiavinay, de mangina le madinika. De navadika zany rehetrarehetra, de nangatanareo tao tantoerana tao apiculture sy fiompiana koa, de efa tonga any aminareo, tompoko, le fiompiana koa, de angambany hoe tsy marina le teny hoe tsy zavatra nataonay hatramin'izao. Tiako lazaina zany fiaraha-miasa ny rehetrarehetra zay vao tafavoaka ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny. Tsy ho vita mihitsy io, fa ny VOI zany no tena permanent eny an-toerana. Voalaza teo fa hoe sarotra amin'ny ONG international, hoe tsy ampy ny olona mipetaka an'izany ny forêt, mila an'le olona permanent eny zay zany aloha efa solution anankiray zany e. Faharoa, ahoana ny fomba ampitomboana ny traikefan'ireo VOI ireo mba ho lasa tena tompona andraikitra tena mahefa zareo? Mety tsy mahavita le verbalisateur zareo, fa ahoana ny fomba iarahany miasa amin'ireo mpiara-miombon'antoka rehetrarehetra? Farany, marina misy ny teny ramose teo efa approche multisectoriel zao ny resaka am'izao. Dikan'izay zany ny secteur hafa zany zay nitsindreny teo. Ny eau zao, ministeran'ny eau, ny élevage, ny agriculture, tokony tafiditra ao anatin'izay. Dia izay fiarahan'ny rehetra rehetra miara miombona antoka izay no ahazoana manao an'ilay fampandrosoana maharitra. Satria hitantsika tsara izao fa ny orientation vaovao izao dia hoe objectif pour le développement durable. Efa niova an'izay izao ny fomba fijery. Dikan'izay izany tafiditra ao daholo na ny environnement, na ny social, na ny économie. VOI a, raha misy vonona handray fitenenana ianareo mikasika an'izay resaka izay a. Pedom, journaliste ao amin'ny Radio Voanio a. Nisy aloha izany ny fanadihadiana izay nataon'ny mpanao gazety, investigation izany, izay natao tamin'ny faritra Alaotra Mangoro iny mahakasika ny resaka fa manomboka mihalany tsikelikely izany ny resaka bandro. Dia isan'ny voaresaka anatin'izay fanadihadiana izay mahakasika ny bandro izay ny fahafoanan'ilay bandro dia misy ihany koa izay anarana tompon'andraikitra mihitsy ao ao an-toerana izany satria voate voateny matetika izany mahakasika an'ilay anarana tompon'andraikitra foana fa tsy mety tsy fantatra hoe inona mahatonga an'ilay olona vondron'olona ifotony tsy sahy mamoaka mivantana ilay anaran'ilay olona voantonontonona mpitondra fanjakana ao anatin'ny resaka mahakasika ny bandro. Iray izay. Sao variana ihany koa tsika eto Madagasikara fa tsy ny vondron'olona ifotony ihany no mamotika ny tontolo iainana toy ny hazo raha raha ny dinihina fa misy ihany koa ny fahatongavana karazana an'ireny orinasa ireny ho aiza ho aiza izy ireny satria tsy tsy sao tsika variana fotsiny hoe ny vahoaka malagasy eny ifotony no mandripaka ny ala fa sao misy zavatra hafa ihany koa no tokony jerena mandripaka ny ala mahatonga tsy fahampian'ny herinaratra eto Madagasikara ity olana eto Madagasikara izay zavatra rehetra izay. Misaotra tompoko. Andriamatoa Joseph. Ya. Somary tsindriako kely angamba ny tenin'ny namako teo mikasika ny mpanao gazety amin'ny RMA. Misy dia misy tokoa fiaraha-miasanay amin'ireo mpitandro filaminana. Indrindra moa izany fanasorana ny olona ao amin'ilay mitrandraka harena an-kibon'ny tany. Ka tsindriako manokana eto, marina ny voalazanao teo hoe raha vao miala izany izahay dia very indray ilay olona. Vao ataontsika roa tokom-bolana lasa angamba izay nandeha tany Andranobola, Andranobola dia Anjamany, Ambalarondra izany izahay. Nanao tokotra ny ahy tanatin'ny une semaine angamba nanaovana izay asa izay. Dia tsika miteny izao velona ilay olona. Inona no mahatonga an'izay? Mbola eo foana izany ny hoe aiza ilay fiaraha-miasa, aminà izany dia hoe tena hoe avy any amin'ny governemanta mihitsy angamba na tsipika satria eto daholo angamba ny olom-panjakana rehetra rehetra. Ny mahatonga an'izany dia izao hoe tsy ampy ilay hoenti-manana satria olona ireo mila vatsy any anaty ala any. Isaorana manokana eto ny CI, CI izay namatsy anay tanatin'ny herinandro nahavitany an'izay asa izay. Nefany tsy afaka hijanona any anatin'ny iray volana, roa volana izahay satria Raha vao miala zany zahay a dia miverina le olona. Vao nanao koa zay vao herinandro zay tany Andekaleka. Ka ny tiako tenena zany hoe mila fiaraha miasa tsika rehetra rehetra mihitsy ary tena vonona fitondram-panjakana hoe zao ny atao hiarovana an'ity ala ity. Mikasika ny hoe iza no voasambotra sy ny tsy voasambotra, ah io moka zany mana samy manana ny ambaratongany le izy. Ho anay aloha raha ohatra ka anay amin'ny environnement forêt dia efa tsy resaka sensibilisation na conscientisation intsony no atao fa répression satria efa tamin'ny 1960 efa misy izany lalàna mifehy ny ala izany teto Madagasikara ka tsika izao fa 2014 efa fantatr'olona izany zavatra izany ka dikan'izany ny fampiharan-lalàna no atao. Efa misy vao nandray fitenenana ao aoriana ao avy amin-dry zareo amin'ny VOA. Marina tokoa fa ny izahay any ifotony no tompon'andraikitra voalohany manatanteraka ny asa fanaraha-maso ary ny fanaovana tatitra. Izay ny andraikitra nifanarahana tamin'ny minisitera. Misy tokoa ny tsindry. Marina izany fa na ny olona any ifotony, misy koa ny avy any ivelany manao tsindry. Dia amiko izany ny soso-kevitra ahafahana miaro sy mba hitantana farafaharatsiny izany mba hoe hiarovana an'io ala tavela io dia tokony asiana fanatsarana ny fa ny andraikitra izay ataon'ny vondron'olona ifotony. Ohatra fotsiny izao isaorana amin-dry zareo amin'ny Conservation Internationale fa misy ny tohana ataon-jareo aminay amin'ny fanaraha-maso 3 andro isam-bolana. Izay no zakany. Isaorana izy amin'izay zakany kely. Ary anefa ilay vondron'olona ifotony manara-maso miantoka vatsy satria izay no efa nekena moa ilay andraikitra hoe inona ny andraikitra, fiaraha-miombon'antoka ilay izy. Manao izahay fa. Tsy ampy ilay izy. Dia any ka mandeha 3 andro dia lasa ianao mody. Dia any miandry any amin'ny iray volana indray vao mandeha. Dia efa lasa indray ry zalahy mandeha manao indray. Raha azo atao dia ahoana ny fomba ahafahana miara-miasa sy mba hijerena manokana ireo vondron'olona ifotony izay mitantana satria ireo koa iharan'ny pression koa ireo amin'ireo olona izay anaovany tatitra. Raha masiantsika ary manao tatitra dia atahorana mihitsy fa zava-doza no mitranga. Ohatra anankiray izao fomeko anareo, misy responsable contrôle aminay matetika miteniteny dia efa nendrasan'ny olona izy. Nandrasan'iza? Misy olona nasiantsika. Iza ilay olona? Zay aloha. Le olona mpanimba, le olona mpanimba zany no miandry azy. Ohatran'izay zany ny tsindry mahazo ny ala, tsindry koa mahazo ny vondron'olona ifotony. Président-n'ny Federasiona Morarano Gare moa. Miresaka an'ilay tsindry moa tsika sy ny eo amin'ny vondron'olona ifotony izany. Izahay vondron'olona ifotony moa izany dia napetraka izay hiaro. Dia efa permanent ao anatiny ao foana izany. Fa io anie matoa lasa izany le eo amin'ilay tsindry, misy, matoa misy le tsindry izany ohatran'ny hoe eo amin'ny resaka fitrandrahana ohatra izany an, dia ireo forêt sy gendarme mpiambina ny lalana ireo anie, ireo tokony hahafantatra an'izany mihitsy fa matoa ireo lasa ilay zavatra, matoa izany mandeha ilay tsindry an, dia ireo no manome alalana an'ilay izy hivoahan'ireo zavatra mivoaka ao anatin'ilay izy ireo izany. Tsy. Tsy raharahian-dry zareo ilay ohatran'ny hoe tatitra avy any amin'ny vondron'olona ifotony matetika fa tonga dia efa arirarirana eo fotsiny izay vondron'olona ifotony. Ary raha misy ara ilay olona izany hoe tratra avy any amin'ny ampahany any an, mody entin-dry zareo avy any herinandro na sahalan'izany dia izay indray no voa menace any ampahany any, any amin'ilay vondron'olona ifotony izany. Ary eo amin'ilay ohatran'ny hoe tohana kely tokony hoe ho azonay, marina moa fa misy ilay ilay 50% nefa ny izahay betsaka. Isaorana ihany koa ny Conservation Internationale fa. Ny formation zany aloha dia hitanay hoe tena mahafinaritra sy tsara e, fa raha resaka hoe tohana zany eo amin'ny resaka ara-tsakafo sy isan-karazany an, ireo mpitrandraka zany no mahazo betsaka noho izahay vondron'olona ifotony satria ry zareo libre an, fa izahay voafefy ao anatin'le Alaim-panahy ve nareo? Alaim-panahy zany nareo io zao? Dia tsy alaim-panahy mihitsy amin'izay matoa zany mitaraina izany tsy alaim-panahy satria tsy efa manana an'le hoe hiaro zany dia tsy samy ohatran'ny fefy fa reo le avy any ivelany zany dia tonga dia mahazo manao zay danin'ny kibony izy satria mandraindray ary matetika dia mandeha avy any ny tomobile sy isan-karazany dia efa gendarme misy galona sy isan-karazany avy any dia efa tonga le madinika ary ambany dia efa samy samy teo mifampitrapitra fotsiny dia avelao izy handeha any rehefa tena mandalo zay, zany ny zava-misy aminay vondron'ilay fotony. Mbola misy anankiray amin-dry zareo amin'ny VOI an, dia mankato amin'ny kolontsaina teknika avy eo. Ya, mbola manohy ihany ny ato amin'ny VOI, aza sasatra mandray an'ilay remarque satria fotoan-dehibe aminay izao fihaonana eto izao izany an, dia milaza izay. Fédération VOI Arovanala mahakasika ny faritra ny Andekaleka Loriandava. Raha Andekaleka angamba dia fantatsika tsara ary mitodika mihitsy aho izany ato amin'ny Jirama hoe, Harem-pirenena anie ny arovanay ao. Ohatran'ny tsy laharam-pahamehana loatra angamba ity zavatra ity fa ohatran'ny nanaovana resabe fotsiny. Nefa efa mihatra aman'aina mihitsy izany ny VOI izany miaro an'izany harem-pirenena izany. Ka eto dia ny Jirama izany dia manaitra anjareo mba hiditra hanohana ny VOI, indrindra fa any amin'ny cible mihitsy izany. Iny amin'iny barrage hydraulique iny raha azo atao satria raha tsy misy an'ilay VO iny miaro an'iny ala be izay iterahan'iny rano iny, inona moa no haodiny eto amin'ny firenena eto? Ary tokony handray anjara betsaka mihitsy izany amin'izany hoe fanohanana VO io fa tsy vitan'ny hoe ny mpiara-miombon'antoka ihany. Ben'ny tanànan'ny kaominina ambanivohitra Andekaleka. Satria moa vahaolana no tadiavintsika, araka ny fihaonanay tamin'ny DREF niaraka tamin'ny conservation tany Andekaleka tamin'iny herinandro iny. Manohy ny teny namana VOI teo dia sitraky ny mpizaika rehetra tamin'izany raha toa ka mandray anjara tanteraka amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny orinasa Jirama. Ataoko hoe tsy maintsy mandray anjara ny fanjakana foibe. amin'ity resaka fiarovana ny tontolo iainana ity satria tsy vitan'ny conservation irery sy ny VOI sy ny MNP sy ny tariny izany. Ohatra, ireny tanety simba voadoro rehetra, ny hazo voakapa, verenina volena zana-kazo. Aiza moa ny ahefan'ny kaominina fotsiny raha ohatra ka hoe ny kaominina manodidina an'iny faritra iny ihany no mamboly zana-kazo? Eny fa na dia ny hazo ambolena, ny fanatanterahana izany any amin'ny kilometatra maro, manahirana. Manaraka izany, satria isika mitaraina mafy amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana, dia fanirianay raha foanana avokoa ireny fanomezam-pahefana, fanomezan-dalana an'ireny fitrandrahana ireny, indrindra moa fa ny ara-dalàna, satria ny tsy ara-dalàna moa izy efa tsy mahazo alalana. Raha tsy ho tenenina ny ao an'ala Andasibe. Camion maro anie no mamoaka hazo avy ao Andasibe e! Izay lalovan'ny lala-masinina, maro no mahita an'izany. Ireny izao dia efa fantatra hoe maninona ireny ara mahazo alalana nefa ao anatin'ny faritra arovana? Dia maninona ara ny le tantsaha kely aty nefa atao henjehena manao amin'le teviala satria nenazy le teviala ataony amboleny vary? Ralaino Agnès Breu moa sady mambra feno amin'ny Madagascar National Park. Somary goragora izy aho na tsy fantatro fa dia ohatran'ny manontany tena hoe patriote ve ilay Malagasy sa tsy patriote? Fanontaniana mipetraka izay. Raha fomba fijeriko azy aloha, nisy fotoana asa tamin'ny deuxième république, tamin'ny première république aloha dia fantatro tsara io fiarovan'ny babaniala ireo ala ny alantsika ireo, hitako tsara satria isaka ny chaque canton tamin'ny andro taloha dia misy ny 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 inona moa ity ny babaniala manara-maso na ny fanaovana tavy aza tsy maintsy mi-certifier ny babaniala zay vao mahazo manao tavy ianao, zay vao mahazo mandoro, zany zava-nisy taloha. Tato afara moa zany asa deuxième izy iny somary natory nahilikilika mihitsy ny ny mpiasan'ny foret dia nomena olona tsotra mitantana azy sy ny sisa sy ny sisa ary mbola misy amin'izao fotoana izao. Mampalahelo ange zany ary io zavatra nianarana zareo ka tsy ampy mihitsy ny agent forestier ary io zany zavatra tokony ezahana indrindra. Resaka VOI, io tsy vitan'ny VOI fotsiny io satria araka ilay voalazako izay maha-tantsaha azy moa be dia be anie ilay miherina olona e, tsy indrindra amin'ilay efa mahazo autorisation avy any ambonimbony any dia manao hitanao ireo e, araka ny tenin'i madama teo, hita maso ireo zareo manapaka, hita maso ireo mitatitra azy, hita maso, hita, hita ireo fa zay tsy fantatro hoe hoe avolenta angamba le politika tsy fantatro. Fa dia ny anah zao a, dia ny zavatra faniriako fotsiny dia hoe tokony omena prime d'encouragement zareo VOI a, mba hanao tatitra tsaratsara kokoa, dia. Rakotoniaina, journaliste ny radio ny antsika. Mba hitantsika fa io tontolo iainana io izany dia hoe efa hoe efa naniombonana io ala io. Ka manana eritreritra izany ny tenanay hoe raha ohatra moa itsika ao anatin'ny ONG na ny conservation raha mba ampidirina ao anatin'ny fandaharam-pianarana, programa fampianarana, io resaka fikajiana tontolo iainana. Mikasika an'ilay VOI eto asoasoina mitsiny le VOI e, reo no tena tompon'antoka. Kanefa ireo VOI ireo raha misy zavatra mihatra na tsindry amin'ny atiala izay tantaniny a, ka manao fitarainana ireo any amin'ny tompon'andraikitra, toa tsy ahitana vahaolana eo no eo le izy a fa oakany arirarira foana. Zay aloha ny anakiray. Faharoa, mikasika ireo tompon'andraikitra, ny tenako izao dia nahatratra tompon'andraikitra namoaka hazo amina camion andro amin'ny 3 maraina rehefa nandeha ny procédure nidina ny avy any amin'ny DCI ny ao amin'ny forêt, avy Antananarivo DCI, nanao ny enquête rehetra, niakatra raharaham-pitsarana ilay izy vita hatreo. Tsy hita akory ny suite-ny na ahoana na ahoana, zavatra mampalahelo ihany izany zavatra sahala amin'izany, ny vahoaka madinika manimba iray hectare. Ambolena vary ivelomana, enjehana sahala amin'inona fa ny tompon'andraikitra kosa dia avela amin'izao. Maurice, mpiara-miasa ao amin'ny ref. Somary raisiko kely angamba le tenin'ny ray aman-dreny le tato hoe matoa moa tafavoaka le le vokatra dia ireo forêt sy gendarme ihany no manome alalana. Angamba aloha zay hitako hoe tsy marina zay an. Satria le hoe le magnome alalana mantsy an dia misy taratasy ara-dalàna, misy soniavin'ny tompon'andraikitra hoe io ny alalana zany. Itsika le vahoaka malagasy mihitsy no tsy mety ho tonga saina zany amin'ity fiarovana an'ity tontolo iainanantsika ity. Dia ny teny faharoa tiako tsindriana zany an, tenin'i madame le maire. Hoe maninona moa raha foagnana mihitsy ny autorisation de coupe rehetra rehetra mihitsy eran'i Madagascar. Efa taona maromaro lasa zay zany an, suspendu ny permis d'exploiter. Zany hoe amin'izao zany eran'i Madagascar tsisy tanim-panjakana ahafahana mitrandraka hazo fa ny mandeha zany amin'izao tsika miteny izao dia ny autorisation de coupe sur terrain privé. Lasa dia lasa ny fotoana, angamba tonga dia hiditra avy hatrany isika ao anatin'ny tapany faharoa indray. Misaotra antsika mianakavy mbola maharitra manohy an'ity lohabaran-dasy ity. Ny tenako izay manolotra moa izany dia Njaka Andriantefernaiso avy ao amin'ny gazety Taratra any Antananarivo. sady filohan'ny fikambanan'ny mpanao gazety amin'ny tontolo iainana rahateo. Ny namana izay mena voninahitra ary isaorana dia sahady an'ny mpanao gazety namana eto amin'ny faritra Atsinanana Toamasina dia namana Sabotsy José izay sady mpanao gazety solontenan'ny gazety Taratra eto Toamasina ihany koa no manana andraikitra maromaro eto amin'ny Toamasina. Misy orinasa izay ho anay mpanao gazety izany dia ambara amintsika sao mba hialan'ny hoe fa maninona no tsy nantsoina na tsy nasaina. Anisan'ny nasainay teto ihany koa izany ny zareo tao amin'ny mpitandro filaminana fa noho ny antony andraikitra maro izay tsy tsy nahafahana izany dia tsy afaka nanatrika eto. Torak'izany koa ny avy ao amin'ny orinasa Madarail dia nisy solontena teo hitantsika tonga teo fa rehefa nahazo ny antso tamin'ny telefaonina avy any amin'ny tompon'andraikitra ny any Antananarivo izy dia tsy afaka hisolo tena amin'ilay hoe hisolo tena ny Madarail izany eto amin'ity Lobarandasy ity. Fahatelo dia tsy nahatonga solontena ihany koa ny orinasa Ambatovy. Izany hoe santionany ihany ireo, anisan'izany koa ny seranan-tsambon'i Toamasina. Izany hoe niezaka izany ny Conservation International niantso sy nanasa ireo izay mpisehatra mety ho mahakasika ny tontolo iainana, indrindra indrindra hoe amin'ity tandavanala Kenian'i Zahamena, fa noho ny antony maro samihafa izany dia ialana tsika tsiny ho anay mpikarakara sy ny Conservation International raha toa ka hoe nisy tsy tonga eto an-toerana. Izay no ela fa hiditra avy hatrany amin'ny tapany faharoa tsika. Mboanay ity tapany faharoa ity izany anao Andriamatoa Lehiben'ny Faritra Alaotra Mangoro izay isaorana mihitsy ny fandavan-tena nankaty Toamasina. Misy ireo tranga ireo amin'ny fari-piadidianao, inona no hoe vahaolana hitan'ny Faritra Alaotra Mangoro manoloana ireo tsindry sy olana misy ireo? Miarahaba antsika rehetra amin'ny fihenoana sy fanarahana an'izao Lobarendas izao, indrindra moa fa ity tapany faharoa ity. Alaotra Mangoro dia anisan'ny manana an'izay tandavan'ala izay ngeza sy lava ary anatin'ny atao hoe faritra irovana. Tanjona dia ny hoe ahoana ny hahatonga an'ity ala ity, ity zavaboarintsika ity, na ny biby ao anatiny na ny zavamaniry, ho voakajy. Izay voakajy izay midika hoe misy ny tsy azo trandrahana mihitsy ary misy ny azo atao harena amin'ny fomba ara-dalàna. Dia io izany no mahatonga an'ilay hoe sarotra ny miresaka an'izay. Rehefa. Resahana ombieny ombieny izay resaka rehetra rehetra izay an, dia tsy maintsy misy olona voakitika foana ao, vondron'olona voakitika foana ao, vondron'olona very tombontsoa foana ao, na antokon'olona voaratra mihitsy aza amin'io fiarovana an'io ala io. Midika izany fa tsy mora ny ady. Ny tenintsika teny hoe fanasaziana, fisamborana, fandraisana andraikitra, efa izany foana. Zay foana ny atao. Hamafisina dia hamafisina. Misy soso-kevitra tsara be teo hoe ataovy mpiasam-panjakana mihitsy ireny VOI ireny. Vao mainka mihatsara. Ary misy milaza teo hoe mandraisa andraikitra ny fitondram-panjakana. Efa izy edy zao atao zao. Na io USAID io tonga eto aty amintsika rehefa mamatsy vola reo efa andraikitry ny fitondram-panjakana daholo nahatonga an'izany rehetra izany sisa sy ny sisa. Koa dia efa samy manao izay ho afany avokoa. Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro dia manana ny faritra iarovana ary tena misy an'ilay hoe noyau dur mihitsy ao izany, tsy azo kitihina. Ary henontsika tamin'ny taona lasa iny dia ny hoe nidiran'ny olona izay nitrandraka harena an-kibon'ny tany tao amin'ny faritr'i Didy tao. Mafy ny ady natrehina tamin'izany. Natao daholo ny fomba rehetra ary dia nivaha ihany ny olana ary hatramin'izao mbola mitohy ny fitadiavana vahaolana. Inona ary ny tokony atao na ny tsara atao? Raha ny Malagasy 22 tapitrisa no mahatsapa fa zava-dehibe loatra ny fikajiana ny tontolo iainana, izay no izy. Tsy misy mila gadrana, tsy misy mila samborina. Raha ny Malagasy 22 tapitrisa no vita sensibilisation, conscientisation, tafiditra ao anatiny mihitsy izany hoe halebiazana izany tontolo iainana izany dia izay no izy dia lasa tandra vadin-koditra na toetra ao anaty mihitsy izany dia mandeha ho azy ohatran'ny zavatra rehetra rehetra mandeha ho azy ireny izany. Raha valiana ny fanontaniana dia izay no tokony ho atao. Vaindohan-draharaha voalohany dia ny hoe sensibilisation à fond mihitsy, approfondie hatrany amin'izay faran'izay azo atao andaniam-bola mihitsy mba hahalalan'ny olona rehetra rehetra amin'ny madinika indrindra hatramin'ny lehibe indrindra fa tena zava-dehibe io tontolo iainana io. Manaraka an'izay ilay fanasaziana sy ilay lalàna. 1960 nisy lalàna hatramin'izao, tsika izao mbola izao, 54 taona, mbola vao mainka miharatsy aza ny fikajiana ny tontolo iainana. Satria niantehitra tamin'ny lalàna sy ny fanasaziana tsika, fa tato ho ato vao manomboka ny sensibilisation nefa mbola tsy ampy. Ka io izany no tena tokony imasoana andaniam-bola mihitsy hoe ahoana no hahatonga ny olona resy lahatra fa zava-dehibe loatra io. Ahoana no hahatonga an'io fanapotehana ala io ho fady mihitsy, tsy azo atao mihitsy. Tena fahotana mahafaty mihitsy izay ny atao izay. Hizara expérience aminareo aho izany, joro vavolombelona kely tany faritra Andilamena izahay, nitety ny distrikan'Andilamena fa any moa no tena masiaka be ilay doro tanety mandoro kijana io. Dia ze zavatra rehetra nataony teo aloha dia tsy nety daholo. Fa mba saotran'Andriamanitra fa nahita tolo, nahazo tolo-tsaina avy amin'Andriamanitra zay nanao hoe, ny mahatonga an'io aretina aty aminareo io, io doro trano, anareo miady mianakavy, ianareo saro-piterahana, ianareo misy dalo misy mandrava io a, le hidoro tanety nataonareo io a, nandoro an'le douane-nareo teny an-tampon-tanety teny a, de efa lasa tsy masina tsony io fa ianareo indray zao no fiterana noho ny doro tanety nataonareo. Tena azony onona tsara zany. Zany tokoa moa, ny mpianatra mandeha mianatra tsy mahavita fianarana avy any fa mody foana. Fa tonga amin'ny fiteny hoe doro vizina io zavatra be tanety nitoranareo io. Ianareo amin'izany misara-panambadiana, ny za, ny ray aman-dreny miady amin'ny zanaka, ny zanaka miady amin'ny ray aman-dreny, ny vinanto miady amin'ny rafozana. Tsindritsindraha lolololon-draha manavotava anareo mianakavy daholo noho ny tanety nitoranareo. Tena efficace izay zavatra izay. Izay mandoro tanety dia enjehin'ny sasany hoe hampidi-doza aminay indray nareo io, hampidi-doza aminay mianakavy nareo, ohatraohatran'izay izany zavatra tadiavina, ahoana ny hahatonga azy ho fady mihitsy ity fitrandrahana tsy tsy amin'antony na fandrobana an'ity tontolo iainana ity. Izany nefa tsy mora fa antsika rehetra izany. Fehiny, ho tratra ihany ny tanjona raha miara-mijery ny fototr'aretina tsika. Fa tsy manao traitement symptomatique. Raha ohatra ka le hoe le marary ihany, ary misy mandoro tanety, ary misy mandrava tontolo iainana dia samborina, zay le traitement symptomatique zay, vonjy tavanandro zay. Fa le fototra aretina mihitsy no tadiavina zany, inona mahatonga ny gasy mbola tsy mahatsapa tena fa zava-dehibe loatra io. Hamaranako azy dia isika rehetra zany mila an'izay atao hoe conscientisation zay, sensibilisation zay. Zay vao mankany amin'ny mobilisation, mobiliser-na ny olona hanao action, hiasa tsirairay. Midika izany fa mbola misy tokoa izany ny fitrandrahana ala satria vao handeha hiditra amin'ny fanentanana antsika, hoe vao hanomboka hanentana hiady amin'izany fitrandrahana ala izany. Ka efa taona maro nefa nanaovantsika an'izay. Raha hijery indray ary tsika amin'ny zavatra anankiray iainantsika andavanandro ohatran'ny hoe tahaky ny herinaratra, hitodika kely amin-dry zareo amin'ny Jirama tsika hoe misy fiantraikany ve amin'ny sehatra amin'ny orinasa izay tantananareo surtout indrindra ny famatsiana herinaratra, famatsiana ny famatsiana rano ity fitrandrahana ala izay misy eto amintsika amin'izao fotoana izao. Rakotoarinoro Lalanirina, misolo tena ny avy ao amin'ny Direction de l'Environnement, Jirama, Antananarivo sy eto Toamasina. Misy fiantraikany tokoa amin'ny fotodrafitrasan'ny Jirama ny fandripahana ny ala. Satria raha fantatritsika izany fotodrafitrasa lehibe resahantsika ato anatin'ny ala atsinanana dia Andekaleka sy Volobe. Dia misy ilay atao hoe tohadrano. Ireo tohadrano ireo izany dia misy avo enjehina. Nefa rehefa tonga ny fotoanan'ny orana, tsy misy intsony. Ny mitazona ny nofon-tany fa avy ny riaka dia mirodana ao anatin'ny barrage ary indrindra indrindra problème ao Anvolobe ohatra dia tonga dia avy hatrany dia ao anatin'ny canal d'Amenée izay mitondra ny rano avy hatrany ho any amin'ny fantsona manodina ny milina. Izany zavatra izany dia miteraka voka-dratsy ho an'ny orinasa satria misy fiantraikany avy hatrany any amin'ilay roue turbine mihodina mamoaka ny herinaratra ao any amin'ny alternateur ka mety hanimba ny fotodrafitrasa na hampitsahatra avy hatrany mihitsy rehefa tratran'ny fahasimbana lehibe. Toy izany koa ny ao Andekaleka. Misy haavo tsy maintsy enjehina izany amin'io tohadrano io. Noho ny fahasimbana na ny fidinan'ny fasika sy ny tany avy any amin'ilay loharano na bassin versant dia miha marivo ny rano, mety tsy ampy intsony ny tosika ahafahana manodina ny milina. Rehefa tonga indray fotoana main-tany dia tsy ampy ny rano noho ny familian-dalana any ambony any, any amin'ireo source anankiefatra voalazan'ny teo aloha ireo ny rano dia mety hiteraka avy hatrany mihitsy fihenana ny famokarana ny herinaratra na ho fampitsaharana ihany koa ny ny toby mpanodina herinaratra. Tonga dia tohizako izay ho antsika anareo amin'ny ivon'ny Jirama azafady e! Fa nisy voalazan'ny VOA teo hoe tsy hita mihitsy hozy izy na miangavy ny Jirama sy ny fanjakana amin'ilay hoe fanarenana an'ilay ala izany satria raha ny zava-misy izany ala velona, ala voajanahary io Andekaleka io ny tany am-piandohana, efa faritra arovana izy fa noho ilay fotodrafitrasa ilain'ny firenena sy ny fampandrosoana dia tsy maintsy natao io tohadranon'Andekaleka io. Inona ny hetsika ataonareo Jirama amin'izao fotoana izao? Voalohany indrindra aloha, ny Jirama dia orinasam-panjakana. Ny ala arovana dia mahatratra amina faritra lehibe, tafiditra ao anatiny Andekaleka. Fa ny zavatra ataon'ny Jirama izany tsy hoe miraviravy tanana akory sanatria, fa ny Jirama raha nanao an'ireny fotodrafitrasa ireny dia misy autorisation ara-dalàna. Autorisation environnementale. Izany hoe tsy natsangana fe natsangana io fa nisy fanadihadiana lalina mahakasika ny environnement. Fantatsika rehetra angamba izay natao hoe étude d'impact environnemental izany. Izany hoe ao anatin'ireny voasahanao daholo ny mponina, ny fijerevana ny mponina manodidina, ny fijerevana mety ho fiantraikana, ny fijerevana fisorohana, tafiditra ao anatin'izay PGEP izay. Lafiny fambolen-kazo, manao jirama sa tsy manao? Ny Jirama koa dia manao fambolen-kazo ara-dalàna. Tsy manao tsy manao fambolena fotsiny izy izany hoe mamboly ohatran'ny fambolena rehetra fa miditra miezaka amin'ilay hoe reboisement technique na fambolen-kazo teknika. Izany hoe tsy ambolena fe ambolena fa manaraka ny fenitra apetraka. Dia misy ny fanaraha-maso ary ny tena anaovanay fambolena izany dia eo amin'ireo bassin versant. Tsy ho azo atao kosa ny adi-kambo eto hoe hamboly ilay hectare marobe any ambony be rehetrarehetra any izay tokony ho anjaran'ny fanjakana angamba raha ny fiheverako azy. Hitodika amin'ny faritra Atsinanana isika. Andriamatoa Solontena Mpanohitsaina Teknika ao amin'ny faritra Atsinanana amin'ilay lafiny. Raha teny mahitsy indrindra angamba dia ilay hoe trafic. Toamasina ve nisy anisan'ny nivoahan'ireny harem-pirenena avy any Antananarivo ireny? Ny zavatra fantatro fotsiny angamba dia mikasika momba ny aty amin'ny atsinanana dia izay zavatra lazainao izay aloha dia misy fahamarinana. Ny zavatra mampalahelo ange dia ny aty amin'ny région atsinanana tsy dia manana hoe. Tsy afaka hoe mibahana mihitsy izany ahafahana afaka manara-maso io zavatra io. Hita anie izy io e, na dia tena olona tsotra zao aza mahafantatra an'izay. Ary izay aty amin'ny atsinanana, zavatra mba fanirianay izao dia ny, izay moa izany amin'ny réserve izany misy anankitelo izany iarahanay miasa miaraka amin-dry zareo aty Alaotra. Io moa ilay Zahamena resahana io, misy anankiray koa aty Mangerivola, misy réserve anankiray koa ato ato Ambodiriana ato ka zavatra iaraha-mahalala fa aty izany ny port fanondranan-jareo an'ireo Zahamena ireo. Hita izy io, tsy tsy zavatra miafina io fa dia ny fanjakana tsy mandray andraikitra ary ny fanjakana mbola sarotra amin'ny région Atsinanana mihitsy ny hoe aa hanao lalàna manokana satria mbola tsy tsy mbola mipetraka izay zavatra izay hoe hanao lalàna manokana ny région Atsinanana hoe fiarovana ny tontolo iainana. Goragora hozy aho. Ary ny région Atsinanana tsy afaka manapa-kevitra rery fa tsy maintsy miankina ao amin'ny foibe. Fa raha ohatra kosa ka hoe manome alalana hoe ataovy izay mahatsara ny inona moa ity fiarovanareo ny tontolo iainana ao Atsinanana, aa moramora amin'ny région Atsinanana ange miara-miasa amin'ireo teknisianina mahafatra-po reto e. Fa dia izay no mahasarotra azy fa dia io zavatra io mandalo hita maso izy io fa dia fanjakana foibe, anjaran'ny fanjakana foibe izay. Fa tsy anjarany région atsinanana fa de ao mijery flora zany zay aty a mijery fotsiny fa tsy afaka hoe manana fahefana feno a hanakana an'io zavatra zay hita maso io ka zay ngamba no fomba fijeriko avy aty am région atsinanana. Mitodika kely indray tsika mankany amin zareo am VO io vondron'olona ifotony. Araka voalaza teo dia mbola mirongatra ankehitriny ny fanondranana sy ny fitrandrahana. Zavaboary na ala io na biby fiompy anie biby arovana eny anaty ala eny. Matetika arenesana hoe misy tsindry eny anivonareo vondron'olona ifotony. Mety misy ve fampihoroana? Tsy hoe voatery avy aty amina fanjakana na ny ireo mpanimba ny tontolo iainana fa mety hoe aminareo samy fokonolona, araka izay le ndraisiko amin'ny farany izay le hoe mety le mpanimba ny tontolo iainan'ireo nampihoroana. Marina tokoa izany ary misy ny tsindry mahazo ny vondron'olona ifotony ary misy an'io sasany izany tsy hitanao mivantana izy fa azo lazaina ankolaka nefa mivantana ihany. Ohatra izao hoe tamin'izay misy ohatra fanimbana voly ohatran'izay izao izay mpitarika dia efa nisy mihitsy fanimbana voly, tsy amin'ny andro antoandro izy no mankeo fa amin'ny andro alina izy tonga eo. Potehiny io volinao io dia alefany ny feo hoe ireo ihany no mitaritarika miaro an'io harena voajanahary io, zareo angamba no mahazo vola any amin'ny cia ihany dia ny olona tsy mahazo tombony amin'izany. Soso-kevitra angamba izany tokony hampiana kokoa izany, hamafisina ny tanjaka ananan'ny VOI fa ny tsara izany tokony atao izay hanatsarana ny velon-tenan'ireo ary tokony hisy fotodrafitrasa maharitra koa atsangana amin'ireny toerana manamorona an'ireny harena voajanahary izay misy tsindry ireny mba ho fampatongavan-tsaina ankolaka ange izany mba ho hitan'ny vahoaka hoe tena rariny tokoa ny hiarovana an'ity zavatra izany. Ekena amin'ny lehiben'ny faritra Alaotra Mangoro amin'iny faritra iny tompoko no anisan'ny hoe tena hatramin'izay hatramin'izao mbola nahitana ny hoe tavy. Ny olombelona ve sa ny gidro ohatra? Hoe ny tambary sa ny ala? Aiza ho aiza ny hoe fepetra maika tokony ho vahaolana ny antenatenan'ezaka ary ny lavitr'ezaka ary ilay hoe tanjona araka teneninao teo Andriamatoa Lehibe Faritra. Olona sa ala? Harena sa tontolo iainana? Sady harena no tontolo iainana. Zay ny valiny, sady olona no tontolo iainana. Fa ahoana ny hatongavana amin'izay? Momba an'ilay hoe tavy na ilay fidirana ao amin'ny ala arovana, fanaovana ny tanimbary na ny tavy izany an, dia misy ny fandraisana andraikitra, ohatra ry zareo amin'ny placage, ny vondron'olona ifotony, ny vondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana, izany hoe ny mpitondra eny an-toerana sy ny sisa, fameno daholo izany rehetra izany. Ataontsika hoe misy ilay fahantrana. Raha ny tena hitadiavana zavatra ataontsika hoe amin'ny teny baiko hoe efficace, misy vokany, dia tsy atao mandringa izany fa mandeha ny sensibilisation miafara amin'ny hoe asa, fambolen-kazo sy ny fiarovana an'izay vita, fikajiana an'izay efa mitsangana. Mandeha ihany koa ny fampiharana ny lalàna sy ny fametrahana ny sazy izay tokony ho azy ireo ary ny fiarahana miresaka sy midinika mitady vahaolana miaraka amin'ireo olona voakasika. Nirana nandeha nijery toerana anankiray nidiran'olona any amin'ny noyau dur mihitsy, ataon'olona tanimbary, dia niaraka tamin'ny district, ny commune, fokontany nifandinika hoe ahoana ny atao anareo fa tsy mety izy ity. Rehefa nifandresy lahatra teo dia niafara amin'ny hoe alao ary zay hitadiavanare toerana hafa mety dia any zay no mipetraka, any zay no manao indray. Ohatran'izay izany. Mandeha io. Ny an'ny faritra izao, ny Alaotra Mangoro dia ataonay anatin'ny priorité absolue mihitsy ny protection de l'environnement, sécurité, amélioration de production dia ny fahadiovana. Protection de l'environnement izany tafiditra ao ny fambolen-kazo. Navita izay tamin'ny taona lasa 460 hectares, faritra iray manontolo 460 hectares raha natao antsasaka hectare isaky ny fokontany. Manana fokontany 912 izay dia misy navita mihoatra, misy ny tsy navita dia mitambatra eo izany izy dia 460 hectares mihoatra kely eo ny vitanay. Tsy le hoe mamboly ny zava-dehibe fa le miaro eo koa. Didier Ratsimbazafy, mpanao gazetin'ny Midi Madagasikara sady filohan'ny mpanao gazety mpikirakira ny trangam-piarahamonina sy ny fanadihadiana lalina na Réseau des faits divers et investigateurs de Madagascar. Fa androany aho tena variana hoe manitaila momba masonay ny trafika nefa jerena fotsiny satria tsisy ininona azo atao. Sao dia mba tokony ravana ny faritra na kosa ny hoe aiza ny sens de l'honneur anareo mpitondra fanjakana, sao dia tokony hi-demissionne nareo raha crime ange ny atao hoe exploitation illicite ny patrimoine naturel e. Ny crime zany jerena fotsiny ve eto amin'ny faritra atsinanana? Voalohany izay. Faharoa manaraka loatra tsy dia miombon-kevitra loatra amin'ny Andriamatoa lehiben'ny faritra Alaotra Mangoro aho hoe lalàna efa tamin'ny 1960 an, fa amin'izao fotoana izao tsika mbola hoe any anaty sensibilisation any. Mitovy hevitra amin'ilay namana Vatsy hoe efa tsy any intsony ny resaka fa any anaty répression angamba ny amin'izao fotoana. Fahatelo manaraka izany an, Ny VOI nilaza teo fa hoe ampio, ampio ny Jirama, Jirama izay orinasam-panjakana, fa ohatran'ny raisiko somary vazivazy kely ihany ilay izy hoe aa aleo aloha tsy hi-sponsoriser ny VOI ny Jirama sao dia hiakatra eo indray ny facture ho an'ny olon-tsotra. Efa zava-dehibe aloha ilay hoe hisy karazana engagement raisin'ilay fanjakana izany satria zareo ireo ilay fanjakana, région na koa izy ireo. Zareo izany efa misy karazana engagement efa ho raisina. Zava-dehibe aloha izay. Marina fa mbola tsy ampy izay fa izay aloha izany efa ezaka anankiray. Dia tsika rehetra rehetra no tompon'andraikitra. Ahoana ary ny fomba? Ny an'ahy izany dia tonga dia hiverina amin'ny Jirama satria izay no tsotsotra indrindra ary hitako mety mora azo tanterahana. Andao hanao karazana fiaraha-miasa kelikely amin'ny faritra Andekaleka iny. Naseho an'i Jirama teo ny, tsy haiko iny na dossier d'étude d'impact iny na plan de gestion environnementale. Tsy iangaviana akory ny Jirama an, fa tena engagement-ny mihitsy an, ao anatin'ny cahier de charge-ny an, no manao mesure d'atténuation ny environnementale, engagement-ny izany, ary vonona izy manao izany, za sûr tsy afaka miala amin'izany izy satria misy lalàna mifehy an'izany, ny MECE izany. Tsy iangaviana akory izy izany fa azontsika tazomina amin'izay plan de gestion environnementale eo amin'ny projet izay. Lojika be izany izy an! Tena mandray anjara mihitsy izy ary tokony handray anjara fa efa nisy commune nahazo fahombiazana tamin'izay. Za zany an proposition-ko fa tsy fanontaniana, tokony organiser mihitsy tsika ny conférence sommet amin'io Andekaleka io. Deux chefs de région, directeur directeur général Jirama, zareo amin'ny CIEI amin'ny maha inona moa gestionnaire ny conservation ny enfin ny inona moa ny case anazy dia ny deux DREF dia mi-plaque azy koa raha ilaina. Ireo zany aloha andinika atao ahoana io io loharano io fa tapitra tsisy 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 ireo minisitra ireo farany alanalanana tsirairay raha ohatra ka mbola izao zavatra mitranga izao no misy. Ka izaho mieritreritra hoe zay dia mijery mihitsy hoe inona ny ataontsika amin'io source io fa za manome anareo deux ans grand maximum tsisy rano intsony eo. Iray izay. Faharoa momba an'le le resaka hoe sensi vokatry ny sensibilisation teo. Rehefa mihatra anie le zavatra dia taitra ihany ny olona e. Zany zao ny anisan'ny, zay manko le resaka teo anisan'ny. Tany Didy zany an, dia nandeha aloha voalohany dia 10 000 personnes, 3000 personnes, cinq. Betsaka be le olona tao farany. Dia natao sensibilisation. Rehefa nihatra tamin'zareo tamin'ny intérêt-njareo le zavatra, taitra am'zay le vahoaka. Jerena ny tovovavy lasan-dralahy mikatokataka, jerena ny fiangonana tsisy mamonjy raka, jerena ny mpianatra tsy mia. Teo amin'izay vao andao isika vahoaka, ilay zalahy moa ingahy anao iny moa izay vavolombelona, andao isika ilay vahoaka tsy mitisy hevitra, tsy maintsy entantsika miaraka amin'ny mera sy ny karazany a, lasa ilay olona. Izay quatre quatre mbola tonga eo hoe ozy ny mera e, tsy tompon'andraikitra izay a, aha andao quatre quatre lasa. Ka za milaza aminareo fa le sensibilisation amin'ilay vahoaka izany a, na indirect na direct ilaina foana io. Zavatra tiako apetraka le todranona Andekaleka. Misy renirano dimy avy ao Andasibe mamatsy an'izy io. Fitambaran'ireo rano ireo ny mameno vohitra, Tsarabonina, Sahatany, Sahatandra, Frika ny Analamazotra. Ireo izany anisan'ny rano goavana indrindra. Ny zavatra tsikaritray nefa ny amin'izao fotoana, hatramin'ny nahapotehan'ny site Ramsar ny Torotoro Fotsy izay saha ngeza indrindra eo amin'ny 5000 hectares. Efa nijariana izy io nanaovana tanimbary, amin'izao fotoana miteny izao tsika ny dia anisan'ny maina ary io no tena anisany ataoko hoe rano lehibe namatsy an'io tohodrano io izay mivarina amin'ny vohitra. Ka io toerana io inona no tokony hataon'ny fiaraha-miasa aminareo avy ao amin'ny Jirama? Satria misy VOI mitantana azy io ary ireo VOI ireo ary dia tena sahirana mihitsiny. amin'ny fiarovana anazy io. Faharoa manaraka an'izany, sao dia kosa re le fitaovan'ny jirama tsy ampy amin'ny filàn'ny mponina intsony kosa? Satria raha jerentsika amin'ny fiorenan'ny orinasa ny vahoaka efa miha-mitombo, ny fitaovan'ny jirama, le fitaovana tamin'ny andron'i Dadabe Ratsiraka nipetraka anie dia asa nampiana alternateur iray ngamba izay na roa, dia ireo ihany no zavatra mipetraka ao. Angamba raha hisy ny problema amin'Andekaleka, Tena goavana angamba ny tamin'ny fisian'ny orinasan'i Joara sy Louis tamin'ny fitrandrahana manjarano tamin'ny resaka fasika. Nefa tamin'ireny ary tsy dia nitondra olana firy tamin'ny Jirama. Fa sao kosa ilay fitaovana ny Jirama no efa tsy maharaka intsony. DOI no misolo tena miteny eto patrouiller fa raha araka ny efa voalaza teo henoko hatramin'izay sy ny zava-misy any ifotony amin'ny maha patrouiller anay Dia fantatro dia tonga le ohabolana ntaolo manao hoe asa vadi-drano le izy an, tsy vita raha tsy ifanakonana. Na inona herin'ny VOI any ambany any, na inona zotom-poany an, na inona risque an, rehefa tsy ampy le renfort an, sy tsisy valiny le tatitra miakatra avy aty ambony an, dia zava-poana ihany zany. Ary raha inona koa hetahetan'le avy aty ambony an, te hiaro an'io tontolo iainana io an, rehefa tsy hijery koa le any ifotony an, mandalo koa izy no any an, dia zava-poana ihany koa izany. Ka noho izany dia ilaina le fiaraha-miasa. Zay izao amin'ny maha patrouilleur anay raha misafo alina zay dia misy mihitsy ny sahy mandrahona hoe alevao hiroso akaty fa ataonay tapa-tenda reny raha miroso aty. Misaotra tompoko. Miangavy an'le mpanao gazety nametraka fanontaniana mikasika an'le andramena teo zany za sy monsieur le représentant midi raha manana fotoana nareo a mandalova ao biraoko. Satria zaho no tompon'andraikitra voalohany mikasika ny andramena eto a, dia alao angambany aho omeko valinteny mahafa-po nefa tsy akory izay hoe tsy miasa fa manao ihany. Dia madame madame représentant ny jirama, raha tany Andekaleka izahay ireto tamin'ny herinandro ambony a, dia nihaona tamin'ny chef complexe anareo tao. Dia ianao moa miteny fa hoe misy an'ilay cahier des charges sy ny inona moa ity izany étude d'impact aminao ao a. Fa ny tsy haiko hoe mila reviser-na ve le zavatra nareo sa manaona fa raha araka ny nambaran'ny chef complexe taminay a dia ny 520 mètres hectares avy eo amin'ny barazzan'i Dekalekaka ka tonga aty amin'ny PK 206 izany hoe Salomona misy an'le centrale hydroélectrique io ihany no arovanareo dia za hoe sao dia mba manao docteur après la mort anao monsieur le chef complexe fa tokony ary en amont no arovana fa tsy le avy aty après barrage. Zay angamba no mety hoe mety ho tonga amin'izay conférence ataon'ny telen'ny PLACA zay angamba isika dia eo ny andravonantsika anazy. Mikasika ny suivi ity namana namana ity toa andraikitra ny andraikitra tokoa ny hanao suivi environnemental fa mbola fanome fotoana moa tsika dia hidina agny amin'izay hifanazava amin'ny commune rehetra rehetra hoe ahoana ny fampiharanareo an'ity fikajiana ny tontolo iainana ity. Tokony ho voarakitra an-tsoratra izany fa zava-dehibe loatra satria tokony hivoaka amina plan d'action izany ilay ataontsika eto mba tsy ho lasa lesona. Misy zavatra tena loza tena mitatao an ny resahan'i ramose tato. Raha resaka hydrologie dia anakiroa ihany an, torotoro fotsy ozy nareo manodidina iny an, dia le ary amin'ny Izahamena ary, reo ny hydrologie ny Toamasina reo. Menacé tsika io. Ary ramose tato aza efa nanaitra hoe dans deux ans ozy tena misy loza mitatao mihitsy. Mila tena mandray andraikitra tsika dieny zao fa tena loza io. Tena efa voaporofonao teo hoe raha ny resaka zone humide zany no maina, azafady e! Tena impact goavana be zany. Négatif ary irréversible raha vao tsy voa-gérer. Za mino fa tena zavatra tonga ny fotoana hoe tokony fonceo zay le resaka sommet an'ny président Plaka zay fa tena zay no vahaolana. Ndao hiainga amin'ny zavatra kelikely aloha dia avy eo an mihitatra tsikelikely. Tany amin'ny Jirama amin'ilay hoe misy inona fepetra raisinareo, misy fepetra tokony hanatsarainareo. Dia ny faharoa dia mitodika amin'ny lehibe amin'ny faritra hoe amin'ny hoe tompon'andraiki-panjakana anareo, eto moa faritra anankiroa ny eto. Dia mba hoe misy izany an fanantanian'ny mpanao gazety tato tsy hoe sao dia tokony hametra-pialana ianareo na hoe hahiditra any amin'ny resaka hoe fahamaizana fa tsy any amin'ny fanentanana intsony raha fintinina ilay fanontaniana teo dia amena ny Jirama izany ny fitenenana. Nisy fanontaniana ohatran'ny hoe mitovitovy mifandray ihany teo an, angamba tonga dia valiny iraisana. I ramose tato an, miresaka amin'ilay hoe fatory amin'ny cahier de charge, ramose tato niteny hoe sao dia tokony havaozina fa ny aty ambony indray hozy ianao ny arovana fa tsy ny aty ambany. Ein, izay ny anankiray an. Dia ny farany teo angamba ilay hoe. Le au sommet. Hum. Ny momba ny cahier de charge dia misy tokoa. Dia misy ilay atao hoe rapport de suivi environnemental. Izany hoe fanaraha-maso ny application an'io cahier de charge io. Misy tokoa izany zavatra izany ataon'ny Jirama ary Andekaleka dia isan'ny nanana an'izany. Azontsika angambany hoe jerevana any amin'ny ministera satria andraikitra an-dry zareo izany. Fa tsy izahay akory ny hoe afaka hanaparitaka ny ho an'ny vahoaka rehetra satria samy manana ny asa iandraiketany tsirairay fa azontsika jerena tsara ao amin'ny ministère ny énergie izany ny rapport de suivi ny application ny cahier de charge mahakasika ny Andekaleka. Ny hoe ny aty ambany indray ny arovana. Ao anatin'ilay PGEP lazaiko teo izany dia tamin'ny fanaovana ny étude d'impact ho fiarovana ny tontolo iainana dia nisy hatramin'ny ministeran'ny population tao anatiny tao. Matoa izany hoe misy koa ny fiarovana ny aty amin'ny faritra ambany dia ho fitsinjovana sy fiarovana indrindra indrindra ilay mponina mampiasa ny rano aty ambany satria misy ny atao hoe bassin de restitution. Mety hisy amin'ny fotoanan'ny fanarian-drano misy rano be tampoka handeha. Ireny zavatra ireny izany tafiditra ao anatin'ny hoe fiarovana ny mponina. Ny fambolena amin'iny izany noho izay ilay tosa-drano izay izany dia tsy maintsy arovana ilay faritra ambany mba tsy hanimba ilay morona ka mety handrava ny tanàna na ny fambolena na ny tanimbary manodidina. Indrindra tokony fantatra ny rahalahiko fa ny région anie olona notendrena e! Zay aloha zavatra anakiray. Faharoa tsy manana enti-manana feno ny région. Ary izany no imatimatesana amin'izao fotoana izao mba hisian'ny décentralisation. Samby iarahantsika mahalala angamba fa hoe 7% ny budget-n'ny Etat izay ihany ny azon'ny région, 22 régions. Tsy ampy ny enti-manana. Ary manamafy ny tenin'i Dref teo aho fa tongava aminazy agny nareo fa miasa ihany ny région. Ka zay ny ianareo mpanao gazety zany an, dia mbola tsary nahita aho fa za ty mpamaky gazety, mbola tsary nanongona agnaran'olona nareo na nanoratra agnaran'olona hoe io no mpagnanao bois de rose, fantatrareo zay fa tsy soratanareo. Zay angamba, misaotra tompoko. Hamarana ny fotoantsika, nanokatra ny fotoana ny filohan'ny faritra Alaotra Mangoro dia hamarana ihany koa ny ray aman-dreny. Araraotina ihany farany Andriamatoa Filoha mikasika an'Alaotra amin'ny farihin'Alaotra, nisy fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety tany an-toerana, misy koa ny loza mitatao mikasika ny faritran'ny farihin'Alaotra amin'ilay fanaovana Fambolem-bary izany ao anatiny ao dia mba arotiny ihany ianao amin'izao fotoana, ireo mpanao gazety tamin'ny teny moa tsy tsy tafahoana taminao ary isaorana be ny fahatongavana eto dia ny famaranana azy amin'ilay mifampitohy amin'ilay fanontanian'ny mpanao gazety Midi Tatsy. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Aleo aleo angamba aloha le tonga dia le fanontaniana valiana le napetraky le mpanao gazety teo. Faritra Alaotra Mangoro. Angamba tsy voakasik'ilay fanontanian'ny mpanao gazety hoe ilay hoe mijery fotsiny. Fa tsy any aminay mihitsy izany mijery fotsiny izany an! Ary manandrama manao fitrandrahana illicite fa dia sahirana an! Fa izahay dia manao an'ilay hoe priorité ny faritra aty ilay fitrandrahana ny fikajiana ny tontolo iainana ary fiarovana ny tontolo iainana dia tafiditra anatin'izany ny fitrandrahana tsy ara-dalàna. Misy ny harmonisation, fiaraha-miasa amin'ireo parties prenantes rehetrarehetra miara-miahy an'izany. Ao ny mpitandro ny filaminana, ao ny mpitondra, ao ny STD, Service Territorial Deconcentré, isan'isany avy samy manana ny andraikiny. Ny hitantsika aloha ohatra tamin'ilay hoe tany didy dia ny kaon-doha avy ny olona rehetrarehetra, nantsoiny ny faritra, iza ny manao inona, iza ny tompon'andraikitra amin'izatsy, iza ny tompon'andraikitra amin'izaroa, samia mandray ny andraikiny. Raha misy ny enti-manana tsy ampy amin'izany, amin'ny minisitera isan-tokony avy, dia manampy ny faritra. Ary tsorina aminareo fa dia tena mandany vola mihitsy ny faritra ary mbola mandany vola. Indemniser-na daholo ny mpitandro ny filaminana sy izay olona mandray andraikitra tamin'ireny resaka didy ireny. Ny tombontsoanay faritra Alaotra Mangoro dia manana ny hoe conseil régional, conseil régional. Ny anay moa izany conseil régional dia mbola du bonne et due forme, miasa tsara ary tsy niravana mihitsy tanatin'ireny fotoana tetezamita ireny ary mbola miasa hatramin'izao. Afaka manapa-kevitra. Misy manana organe délibérant izany izay. Afaka manapa-kevitra hoe izay tratra dia tahaka izao, izay tratra tahaka izao. Afaka manao lalàna mihitsy izany. Ary manana ny atao hoe barrière de contrôle izay miaraka amin'ny barrière de ristourne, miaraka amin'ireo mpitandro ny filaminana, isaky ny 30 kilomètres, 30 kilomètres amin'iny RN 44 sy avy any amin'ilay amoahana an'ilay hazo. Tsy possible mihitsy ny andeha hiaka zavatra illicite izany na zavatra tsy azo trandrahana no trandrahana ao. Tsy possible mihitsy. Ny mahatonga ny hoe tsy possible dia misy ny fiara-miasa amin'ireo exploitants. Ireo mihitsy izany ny nantsoina miara-midinika dia hoe ahoana ny ataontsika hifampiaro mba tsy hifanasaziana dia izy samy izy mihitsy no mifanasazy satria raha vao misy iray tratra manao exploitant illicite na mitrandraka zavatra tsy azo trandrana, foana daholo ny ny autorisation rehetrarehetra, permis d'exploitant. Hitanareo amin'izany izany fa ny permis d'exploitation zavatra saro-pady be io ary sarotra be vao mahazo an'io dia mifanenjika amin'izay izy. Dia tsy misy izany. Ary izay tratra, na ny mpitandro ny filaminana manao tsikombakomba aza dia tsisy mandefitra amin'izany mihitsy. Ary efa conscientiser daholo ny olona amin'izany. Izay izany aloha ny amin'iny izany. Conférence au sommet, angamba afototra angamba ilay izy. Conférence à la base angamba no tokony ho izy. Hein? Tsy aty amin'ny tendrony aty atao ilay conférence fa any mihitsy ny mandeha any am-potony any mihitsy mijery izay. Mahatonga antsika tsy sensible mantsy amin'ilay izy tsy mahita an'ilay dégâts. Fa raha mandeha any mihitsy tsika mandeha mijery an'ilay dégâts dia tonga dia mitomany dia ok fa tena salut e. Tsisy hevitra fa dia manaiky. Zay zany izy hoe conférence à la base. Tena any anaty ala mihitsy manao an'ilay conférence dia hitantsika ny hakanton'ilay mbola tsy simba, hitantsika ny haratsin'ilay efa simba dia tonga dia vita zany. Farany moa zany ny amin'ny Alaotra amin'ny resaka zetra zany. Eto koa dia marina fa zavatra manahirana amin'ilay hoe tsy ampy ny tanimbary dia miditra ilay olona mandeha manapotika an'ilay zetra. Izany hoe ilay zozoro manodidina an'ilay lakalaotra zany azo atao tanimbary. Fa dia tena ady goavana ny fanentanana amin'izany sy ny fanasaziana an'izay tratra. Misy ny VOI, misy ny Durel miara-miasa, ny Ministeran'ny Environnement miara-miasa, ary misy mihitsy ataontsika hoe karazana polisy any anaty ala any mihitsy, polisina, poanisin-jetra ny filazana azy raha tsorina, misambotra an'izay manao an'izany, nefa dia mbola hita ihany. Fa ny tena sarotra dia misy an'ilay hoe association manana. Taratasy ara-dalàna, association, fikambanan'olona amana aman-drivony mitambatra hanao exploitation-na tany ho atao tanimbary. Sarotra miady amin'izany an! Fa dia izao moa izany mifampiresaka dia efa manomboka mody ventiny raha natsakaina. Fa tsy ny vahoaka loatra no tena olana fa ny vahoaka azo resahana tsara ary azo rehefa resy lahatra izy an! Fa ny reny ny ranona loatra izany afaka taona vitsivitsy ataoko hoe 10 taona dia mety tsy ho hisy raha mitohy izao. Dia any ny itondrana azy zany zao. Dia manomboka resy lahatra ny olona zany hoe tsy ho hisy ny besisika, tsy ho hisy ny barawa, tsy misy tsony ny hazandrano mivoaka amin'io, ho ritra i rano raha mitohy ity fanaovana tanimbary ity. Dia manomboka mihemotra zany izy. Fa tsy dia any loatra ny olana fa le manampahaizana sy ny manambola tonga dia mividy tany 1000 hectares dia manao bornage. Nefa tsy fantany akory fa anatin'le noyau, anatin'le zavatra tsy azo atao ilay izy dia zay, tribonaly zay dia mifandamina amin'izay ary ady goavana zany. Fa tsy maintsy mifampiresaka foana zany. Dia rehefa anatin'ny fampiresahana dia efa mihatsara zany ny vokatra zao satria efa miha hita le hoe le délimitation. An'le faritra irovana, manomboka mazava aminy hoe ty le izy dia tsy azo idirana hatreo. Ka na inona ataonao na inona ataonao rehefa miditra ambadika io, miala ihany aloha. Isaorantsika ny lehiben'ny faritra Alaotra Mangoro. Efa mamarana ary efa mamarana ny fotoana tokoa tsika dia eto izany aloha ny hamerenanay ny fitenenana any amin'ny mpikarakara dia tsy tsara ary tsy mety aminay mpanao gazety Tsy hitondra fisaorana ho antsika rehetra izay nanatrika eto, indrindra ireo tena tompon'andraikitra fikarakarana an'ity fikaonandoha fahefatra ity. Fikaonandoha telo taloha teo dia anisan'ny natrehako mivantana daholo fa anisan'ny hitako nahavory olona maro tokoa ity natao teto Toamasina ity. Ary izany isaorako anareo izay tonga nanatrika eto satria Tsy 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 nitsanga-menatra izay mpanao gazety teto Toamasina satria maro nareo tonga. Isaoranay indrindra indrindra ianareo ben'ny tanàna izay anisan'ny tonga maro, VOI tonga maro a. Be dia be o araka ny voalaza tamin'ny fampidirana teo misy 36 mianadahy mpanao gazety teto Madagasikara nanao fiofanana manokana mahakasika izany hoe fanadihadiana lalina mahakasika ny tontolo iainana, izany hoe momba ny environnement, nanao formation d'investigation izany io. Ka na izany na tsy izany aza dia isaorana hoy aho satria hiara-hiasa tsika. Tokana zavatra lehibe tsapako teo dia hoe samy mahatsapa kay tsika fa tandindon-doza. ny ho avin'ny taranakantsika mahakasika ny fahasimban'ny tontolo iainana. Dia andao tsika hifanome tanana, samy mivonona hifanome tanana amin'izany avokoa tsika rehetra. Isaorana ny Conservation International izay tohanan'ny USAID na hoe ny vondron'ny vahoaka amerikana nahatongavantsika amin'izao tanjona lehibe izao. Andriamatoa solontenan'ny ao amin'ny Région, ianareo ben'ny tanàna rehetra, ianareo ao amin'ny Conservation Nationale, ianareo fikambanana sy mpitarika fikambanana, ianareo mpanao gazety indrindra indrindra izay tonga eto, tompokolahy sy tompokovavy. Amin-kafaliana no iarahabana antsika rehetra nahavita an'ity fikaonandoha ity nandritrin'izay ora maromaro izay. Ary dia isaorana ny isam-batan'olona izay tsy ho soritsoritana tahaka ny volo fa dia atao fafiranon'ny be felatanana ny fisaorana dia ny ray mifaoka dia samy mitehika daholo dia misaotra antsika rehetra rehetra nandray anjara mavitrika ary samy nandray izay tokony tandrify azy avy natao hevitra tera-bary samy namoaka ny ankibony. Enga anie ho tratra ny tanjona tiana kendrena ary ho voaaro tokoa ny tontolo iainantsika. Raha nanaraka tsara ny adihevitra teo dia tsy vitan'olona rery izany fa ny fiarahantsika mientana. Misaotra tompokolahy, misaotra tompokovavy, ambara izany mikatona ity atrikasa ity. Misaotra tompoko.